Tompoko lahy sy tompoko vavy, it's Barea time. Ray sy ray ny baolina, raha jerentsika vetivety anie. Tena miady be mihitsy ny match. Oy le dia maty ny ray. Vono Côte d'Ivoire. Mbola miady be indray ny match, miady be indray ny match ry rankizy an, ry havana. Ray aman-dreny, zanaka, zao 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 zao, io fa mbola hiady miady indray match. Match, oy. Woo! Iny fa mahafaty indray ny ray. Ray sy ray ny baolina. Tsy mety, tsy mety, tsy mety. Tsy mety. Dia araka ireny moa izany hitantsika hitantsika izao fa ray sy ray ny baolina. Tsy hay izay navoan'ny ry zalahy tany Ambilobe tany fa io indray no nalaza niaraka tamin'ny Barea Amaly dia ray sy ray ny baolina. Matetika koa rehefa any amin'ny tanàna kely ohatr'ireny dia hita hoe tsy haiko hoe te te hametraka ny autorité-ny ve izany ny tsirairay dia lasa ohatran'ny mifandipatra ilay izy dia lasa mafana amin'izay ny fo dia raikitra ny match. Dia alamino ihany monsieur le député, monsieur le SG fa henjakenjana an, sady ny vahoaka mijery an. ny vahoaka izay ao anatin'ny tanàna, ny vahoaka erak'i Madagasikara, ny mpaka caméra koa moa maka caméra any, maka sary dia efa mivoaka ny secret, dia tandrintandremo ihany izany, dia izay no ela fa ray sy ray ny Barea, nul, izany hoe nahazo point, samy nahazo point izy mitsam izany na ny Côte d'Ivoire na Madagasikara. Nandeha ny baolina omaly dia hitantsika araka izany fa natsiro, niady tsara Efa niresahantsika talohan'ity moa izany fa hoe tsy maintsy mba mahazo point tsika amin'ity match match retour ity. Dia ho jerentsika izay. Video kely vetivety fotsiny ity momba ny Barea fa tsy te hanao video be dia be momba ny Barea fa na dia izany ary ny faniriako dia mety ho leo ihany nareo fa hijerentsika ny highlight tamin'ny omaly fotsiny tamin'ny match tany Tamatave. Madagascar, Côte d'Ivoire. Angamba izany ohatran'ny hoe tsy hitako tsara izany, za tsy haiko na zany tsy mijery tsara fa ohatran'ny hoe main ve lery izany nahatonga an'ilay izy penalty? Ie main lery izany, main Morel, de Morel anefa no tena défenseur matsiro ao fa na tratran'ny tsy nampoiziny lery, de nahazo penalty moa zany ry zalahy Cote d'Ivoire, za nahita an'io omaly vao nijery mihitsy aho de penalty le izy de nalahelo be zany aho e, za zany tsy niteny intsony fa tonga de nalahelo be, de avy eo koa moa le nitifitra penalty niseho milay be de maty. Dia ohatran'iny izany teo amin'ny quinzième minute nahafaty ny Côte d'Ivoire. Penalty nefa nahafatesany. Penalty, hein. Dia jerentsika ny tohiny. Sy mody, asehoy azy hoe ny omby manoro Aleo ndray mba ho alaintsika ny kopy Porofoy azy hoe haintsika ny fory Iny le canon be. An absolute stunner! Wow, wow, wow. Thank And it's all you, Amada. smiles for the captain! Ladies and gentlemen, it's Baria time. Hein. Ino moa zany by Yamada izay spécialité an'i Lery mihitsy ireny daka canon be ireny a. Tena Lery zany ohatran'ny nahafaty ohatr'izay koa angambany izy tamin'ny CAN teo aloha teo raha tsy diso aho. Dia passe décisif an'i Morel ilay izy a. Za aloha tamin'ity match ity franchement lasa fan an'i Morel aho satria tena nanao be Lery. Nanao be Lery tamin'ny tamin'ny défense dia izay koa moa no nataoko statut tao amin'ny Facebook tao hoe merci Morel. Morel no tena navoa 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 be. Dia zay. Dia jerentsika ny tohiny an. Hoo! Za tamin'io nefa nidobodoboka be ny foko ary ahoana le hoe rehefa tonga ao anatin'ny surface de réparation ny Côte d'Ivoire fa nidobodoboka be ny foko hoe ho faty indray iny fa zany hoe tena Bravo aloha Melvin fa tena nety ny nataon'i Lery a! dia fa tena sacre ry zalahy tena hitako hoe sacre ry zalahy, hitako misy faharerahana koa ry zalahy fa tena nanao izay mety ho antsika ho antsika mpanaraka baolina gasy, ho anah moa izany baolina gasy no tena arako fa mbola tsy tena maharaka an'ilay any ivelany. Iny no itiavako an'i Morel tamin'ity match ity, tena navita nanao ny défense-ny hatramin'ny farany izy ho an'ny gardien-ny. Efa Melvin amin'io efa hoe tena efa nidobodoboka be angamba ny foule ireo hoe tsy ho azo ve izy izany dia. Andriamanitra o! Misaotra anao aho fa nomenao hery nahafahana naka an'ity baolina ity fa raha tsy izany dia nahazo vava be tamin'ny olona tao amin'ny Facebook tao indray. Misaotra Tompo o! Misaotra koa nanome an'i Morel, misaotra Tompo o! Amen. Iny pehan'ilay ry tanana iny an. Dia vita! Merci Barea! Merci an! Ho an'izay nilalao retraretra na izay tsy nilalao koa ary fa nanana fotoana kely fotsiny mba nidirana teo amin'ny terrain koa ny sasany moa izany an, dia ny sasany koa tsy nilalao fa nanome hery an, ny mpanohana retraretra nitabataba be nandritry ny fahafatesan'ny but tamin'ny ny Madagasikara, ny gasy faly an, nanao fety tany ny sasany an, ny sasany tato an-trano any an, dia isaorana be dia be ny mpandray anjara retraretra hoe misaotra Barea. Misaotra foana. Go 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 any amin'ny can ny lalana. Dia tapitra ny vidéo antsika dia aza adino miditra abonné dia amin'ny manaraka indray.